Isaorana lehibe dia lehibe Andriamanitra noho ny fitahiny noho ny fahasoavany ka tafahoana indray amin'ny alalan'izao fandaharana izao isika nateo aza mantsy ny fotoana ny fanomezana raha tsy izay famindrapon'Andriamanitra izay nanome hery tanjaka fahasalamana ao antsika fahavelomana ao antsika dia zava-poana ihany izany terarisoanao zahay izay manaraka an'izao fandaharana izao ary manasa anao indrindra ihany koa mba hanjosy hanaraka ny fiarahantsika eto satria isy ny torohevitra ara-pahasalamana izay irahana amin'ny docteur Andretina mezana anao izay ilainao indrindra ao anatin'izao vanim-potoana hatrehantsika tsiraray avy izao. Isy koa ny hira fideranan'Andriamanitra ary ao aorianan'izay dia anasanao amin'ny fomba manokana ihany koa zahay anaraka ny famelabelarana izay hoentiny pastor Ratsara Sotra Paul amintsika tsiraray avy satria loha hevitra vaovao indray izay ampaherezana anao amin'ny tianio ity nefa nomanina ka dia manasanao ary zahay tsy hisaraka amin'ny mahereza mahatanjaka. Dia fahatavaona amintsika indray izay manaraka ny fandaharana mamy miaina izay sanam-pandaharana ao anatin'ilay lohevitra hoe mahereza matanjaha. Androantsika dia hijery lohevitra vaovao indray ka hijery mikasika ny momba ny rano isika. Ny rano dia manana ny toerany lehibe eo amin'ny zava-maninaina manontolo na ny olombelona na ny biby na ny zava-maniry dia samy mila rano avokoa ary tsy afaka ny ovelona raha tsy misy ny rano. Fa raha eo amin'ny olombelona manokana dia tena manana ny toerany lehibe ny rano. Ny vatantsika olombelona dia mahatratra eo amin'ny 80% dia rano avokoa mamorona azy zany. Izany hoe raha ka ohatritsika ohatra hoe misy olona 7 kilao ny lanjany dia ny 10 kilao amin'izay zany dia rano avokoa. Ka ny olona zany, ny olona iray zany dia tsy afaka ny ovelona raha toa ka tsy omena rano anatin'ny 5 andro monja. Ary raha misy ny fahaverezany rano 100 ka hatramin'ny 100 dia mety hahafaty ny olona iray zany fahaverezany rano izany. Ka ilazana amintsika hoe tena zava-dehibe zany ty rano ity. Mahatonga antsika hijery manokana, hiandra manokana mikasika an'izany ny fisotroana rano sy ny fomba fisotroana rano sy ny manodidina an'izay. Ny atoditsika ohatra dia mamorona azy dia misy hatramin'ny 85% na hoe 20% ny atoditsika io dia rano avokoa. Ka miankina be dehibe zany amin'ny rano izay sotrotsika ny fomba fiasany izany. Ho an'ny zazakely ohatra dia manomboka hatrany amin'ny 10% ka hatramin'ny 7% ny zaza dia rano avokoa. Ny zaza koa zany dia tena atsotsika ny teny frantsay hoe sensible na hoe tena hoe ilainy mihitsy ny rano. Ary raha voavery rano ny zaza dia tahorana ny fahasalamana. Ka mandritra fotoana lavalava isika dia iresaka zany ny fomba fampiasany vatana ny rano sy ny fomba ara-pahasalamana fampiasana ny rano dia asantsika zany anaraka tsy tapaka ny fandaharana mamy miaina mba hahafahantsika mahita izany ny amin'ny tsipiriany amin'ny manaraka. Dia izay aloha ny asa totra androany mandram-piainana tompoko. Easy.
riava malala ao amin'ny tompo fifaliana mandrakariva ny miaraka amintsika amin'ny alalan'ity programa ity miarahaba antsika rehetra tratran'izao fotoana izao andriamanitry ny fiadanana ne omba antsika isambatan'olona omba ihany koa ny fianakaviana ray manontolo eo ampanarana an'izao fandaharana izao mba tonga antsika ahery atonga antsika atanjaka satria izany ny anaran'izao programa izao mahereza matanjaha nandritra ny fotoana lavalava izay riavana dia efa nandinika isika ny amin'ny tsy ambaratelo ny fianakaviana mirindra fianakaviana sambatra fianakaviana miaina ao anatin'ny fifaliana nitsika tamin'izany fa ny tenin'Andriamanitra no milaza amintsika ny tokony atao satria araky ny voalazantsika manko dia Andriamanitra mihitsy namorona ny fanambadiana izy namorona ny tokantrano ary izy mahalala ny filamatra amin'ny feany izany ka raha manaraka an'ireo filamatra ireo sika dia tsy ho very lalana fa izotra amin'ny lalana zay efa nisoritan'Andriamanitra ary nivokatra izay zavatra izay dia fianakaviana sambatra nivokatra izay zavatra izay ankohonana mirindra ankohonana milamina ny anarantsika tamin'ny lasa riavana ireo andraikitra hitantsika tamin'izay fotoana izay fa ny tsiraray avy dia tokony alala ny andraiki ny avokoa ny andraikitry ny raim-pianakaviana ny andraikitry ny renim-pianakaviana ny andraikitry ireo ankizy sy ny ao an-tokantrano ray manontolo ao dia tokony hazava izany ary ny tenin'Andriamanitra dia milaza amintsika ny amin'ireo andraikitra ireo efa ny anarantsika teto ny andraikitry ny raim-pianakaviana ny andraikitry ny raim-pianakaviana izay tena fototra tokoa ary andro lehibe izany mba hatonga antsika anana an'izany fianakaviana sambatra izany ary tamin'ny lasa isika dia nandinika ihany koa efa nanomboka nandinika ny andraikitry ny renim-pianakaviana ny vehivavy araky ny voalaza ny tenin'Andriamanitra ary ny mahafinaritra dia misy andalan-teny lava mihitsy aza manampy zay voalaza any amin'ny Efesianina zay efa nidinitsika ny Efesianina toko 5 misy andalan-teny izay lava mihitsy ao amin'ny ohabolana toko 2:30 ny 10 ka hatramin'ny 2:30 milaza ny amin'ny toetra zay tokony ananany vehivavy tsara vehivavy mendrikaja vehivavy izay azo antoka tokoa izany ny fanambarana eto inona daholo moa izany ireo toetra ireo satria ireo toetra ireo no anampy azy isana izany andraikitra lehibe zay napetrak'Andriamanitra amin'izany amin'ny maha-renim-pianakaviana azy amin'ny mahavady azy andefo mandry azy voalazao zany hitantsika tamin'izay fotoana izay riavana fa azo zaraina telo zay voalaza ato amin'ity ohabolana toko 2:30 ity ny amin'ny andraikitry ny vehivavy ary eto dia manipika ihany koa ny amin'ny hoe manizingizina fa izy tiange tsy ho an'ny vehivavy ihany fa ho antsika rehetra zay miaino ho an'ny lehilahy ho an'ny ankizy dia voakasika izany avokoa ka samy mandray lesona daholo itsika mianakavy fa tsy ilaza manao hoe anareo vehivavy zany fa inona moa no azoko raisina amin'izany tsy riavana ny tenin'Andriamanitra dia masahana antsika rehetra koa ny fanatanterahana an'ireo rehetrarehetra ireo indrindra raha milaza ny amin'ny toetra isika dia marina ho an'ny rehetra izany zavatra izany dia zao no voalaza eto ny voalohany ny toetra zay tokony kolokoloiny ny vehivavy ary ho antsika rehetra ihany koa dia ny hoe fifandraisana amin'Andriamanitra mba ho ara-panahy ny andefimandry ny vehivavy ary ny lehilahy ihany koa mba olony fanahy ara-panahy manana fifandraisana ety amin'Andriamanitra izany hoe ny fifandraisany amin'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra moa dia milaza an'izany hoe olona matahotra an'Andriamanitra ny olona matahotra an'Andriamanitra izany hoe fatahorana an'Andriamanitra zany dia toetra tsara dia tsara indrindra eo amin'ny tsiraray avy eo ny tsiraray avy dia tokony angataka amin'Andriamanitra mba anana an'izany toetra tsara izany atao hoe matahotra an'Andriamanitra tsara ery raha milaza ny olona manao hoe izy iny dia olona matahotra an'Andriamanitra ary misy aza milaza aminao izy iny dia tsy mba matahotra an'Andriamanitra
ny hoe matahotra an'Andriamanitra izay lazay ny tenin'Andriamanitra fa izany ny voalohany pahendrena satria ny anarantsika tamin'izany fa ny hoe matahotra an'Andriamanitra dia mahatsapa fa eo Andriamanitra, miaina eo anatren'Andriamanitra, ny mason'Andriamanitra dia mijery antsika ary Andriamanitra ihany koa dia mitantana antsika izy, tsy mandao antsika izy na amin'ny mora na amin'ny sarotra. Izy lay namantsika tsy mandao amin'ny sarotra. Izany hoe ny voalohany zany voalaza ato amin'ity oabolana toko fa 1:30 ity mamintina zany zao dia ny amin'ny hoe matahotra an'Andriamanitra, manana fifandraisana ra-panahy velona amin'Andriamanitra ny vehivavy andefimandry, ny renim-pianakaviana, ary marina ihany koa zany eo amin'ny raim-pianakaviana, ary ny ankizy ihany koa dia tsy avahana amin'izany. Ny faharoa dia ny fifandraisany amin'ny hafa. Fifandraisany amin'ny hafa, izany hoe ny fifandraisany amin'ny vadiny, ny lehilahy raim-pianakaviana, ny fifandraisan'ny raim-pianakaviana sy ny renim-pianakaviana, ny fifandraisan'ny vady, izany ny fifandraisan'ny mpivady zany dia lazaina amin'izany ato amin'ity ato amin'ity toko ity no anambarana an'izany. Ka ile fifandraisana io dia eo amin'ny fifandraisan'ny mpivady zany hoe ny raim-pianakaviana sy ny renim-pianakaviana. Eo koa ny fifandraisany amin'ireo ankizy, fifandraisany amin'ireo ankizy, ny renim-pianakaviana ny fifandraisany amin'ireo ankizy, ary eo koa ny fifandraisany amin'ny manodidina, amin'ny mpiaramonina, amin'ny mpiaramiasa, amin'ny mpiaramiangona, izany hoe fifandraisana amin'ny hafa ivelany tokantrano. Ary ny farany, kanefa tsy ny kely indrindra, dia ny fifandraisany ihany koa eo amin'ny asa aman-draharaha, eo amin'ny adidy izay sahaniny eo an-tokantrano sy anivelany tokantrano. Ireo zavatra telo ireo zany no tokony hita amin'ny ity voalaza eto amin'ity oabolana toko 1:30, ny 10 manao hoe iza no mahita vehivavy tsara, fa ny tombany dia mihoatra lavitra noho ny voangy. Izany hoe ireo zany ny toetra hita eto. Ka izao ary miditra eo amin'ny fifandraisan'ny vehivavy lay reny mpianakaviana amin'ny hafa isika izao. Ka amin'ity androany ity dia ifantoka isika eo amin'ny fifandraisan'ny renim-pianakaviana amin'ny raim-pianakaviana. Izany hoe ny vehivavy sy ny lehilahy ao amin'ny tokantrano ao. Inona ny tokony atao amin'izany? Atonga an'izany fifandraisana zany ho tsara, ary inona ny tokony atao mba tsy harava an'izany, satria iankina ny fahasambarany fianakaviana izany ry havana. Dia zao no voalaza eto amin'ny 1:20. Izao no lazaina eto. Tatsika manko tamin'ny lasa izy io fa andraso aloha vakiko indray mandeha. Matoky azy ny fon'ny lahy ary tsy mitsahatra ny fanambinana azy. Soa no ataon-dra vehivavy aminy, fa tsy ratsy amin'ny andro rehetra iainany. Reo zany ny fandinitsika tamin'ny lasa. Fa izany fifandraisana misy amin'ny renim-pianakaviana sy ny raim-pianakaviana, zany hoe ny vehivavy sy ny lehilahy zany, dia zao zavatra roa ny voalaza eto. Voalohany dia loharano pitahiana sy fanambinana izany. Izany hoe ny vehivavy, ny lehilahy ihany koa dia tokony ho loharano pitahiana, loharano mpanambinana. Manaraka an'izany dia lazaina eto hoe tokony maharitra izany amin'ny andro rehetra iainany. Maharitra izany. Efa nidinitsika momba an'izany. Ka ity fifandraisana ity zany dia tsy fifandraisana vetivety, na fifandraisana ataontsika hoe maharitra andro vitsivitsy, na volana vitsivitsy, na taona vitsivitsy, tsy ry havana, fa amin'ny andro rehetra iainany, mandramaty. Izany hoe fifandraisana maharitra. Zany ny zavatra zay ilaina eto. Ka izao ary, amin'ity androany ity indray dia ijery lafiny anankiray amin'izany fifandraisana izany isika. Tsy fifandraisana maharitra ao anatin'ny fijaliana, na ao anatin'ny tsy fatokinana zavatra takan'izany, fa voalaza neto dia le hoe matoky azy ny fon'ny lahy.
matoky azy ny fony lahy zany hoe araky ny hita eto zany araky ny hita eto zany de zao tsy fifandraisana maritra fotsiny izy ty tsy fifandraisana atao hoe hitondra fitahina am'izao fa fitahina fifandraisana ampatokiana matoky azy ny fony lahy zany hoe ny fatokiana fifampitokisana ao atokantrano ry havana io dia fototra lehibe atonga ny tokantrano ilamina raha misy manko ny mampiay tsy mifampatoky ao atokantrano ao indrindra eo amin'ny mpivady dia tena zava-doza izany zany hoe ny lehilahy tsy matoky ny vehivavy ary ny vehivavy tsy matoky ny lehilahy mifampiay manamanrakariva mitebiteby manahoana indray marina ve zany zavatra lazainy zany tena zany marina ve sao de mba misy an'izao ary sao de mba misy an'izao azy tsy mba matoky an'izany aka izy iny anie ohatrohatran'izao zay tsy matoky zava-doza izany zavatra izany voalaza eto fa izany fifandraisana izany de fifandraisam-pitokisana fifampitokisana misy eo amin'ny mpivady tsy misy mampanahy tsy misy haya fa fatokisana fifampitokisana ary le voalaza eto de voatsipika ny am'le hoe ny fony lahy matoky ny fo zany hoe tena fampitokisana latsapaka lalina de lalina ny fo ray manontolo mihitsy ny fo dia entina ilazana ao amin'ny baiboly ny tena ray manontolo ny maizy ray manontolo tsy ny ampahany ihany fa ny tena ray manontolo mihitsy ka raha matoky anao ny foko dikan'izany zany de zao matoky anao ny momba manontolo tsy misy ahia na de kely azy zavatra lazainao dia ekeko zany azoko antoka izany fa tsy misy fitapitaka na laingalainga fa zavatra marina zany voalaza izany fifampitokisana zany ry havana izay ny voalaza eto koa izao ary ny vehivavy izay voalaza eto ary ny lehilahy ihany koa de tokony homendrika an'izany fifampitokisana na fitokisana izany matoky ny vehivavy ny lehilahy ny ankizy de tokony anolokolo tokony kolokoloana izany atao hoe fampitokisana mba mahitsy mendrim-pitokisana izy iny mahafinaritra le hoe izy iny vehivavy iny dia mendrim-pitokisana ny lehilahy de tokony afaka milaza mihitsy miresaka manao hoe raha iny vadiko iny aloha de matoky azy ny vehivavy koa de tokony afaka miresaka milaza rehefa miresaka any amin'ny hafa de hoe raha iny vadiko iny aloha de tsy mba misy mampanahy mihitsy na kely azy na manao mission izy na tournée na makaizy izy de zao na tsy any aza de zao tsy mba manahy matoky azy matoky fampitokisana ilaina ny manolokolo an'izany zavatra izany ka ahoana ary no atonga atsika anana an'izany fifampitokisana izany anana an'izany toky izany mba atonga atsika ho mendrim-pitokisana ny voalohany indrindra aloha atonga an'izany ho tanteraka de zao aoka mba ho fantatra fa milazany marina isika rehefa miteny izany hoe mankasitraka ny marina tsy mandaingalainga na mamitapitaka na milaza zavatra tsy tena marina fa aoka ho fantatra fa rehefa miteny isika de famarinana izay tsy mampanahy misy ny olona de zao rehefa miteny izy dia efa milaza ny olona hoe raso aloha marinina kely zany zavatra zany mba marina moa zany zavatra izany ziny ange mandaingalainga zay zany zavatra lazay zany mety tsy marina akory andraso aloha marinina kely zany zavatra izany tena mampalahelo raha ny ao an-tokantranao raha ifanamarina teny raha miteny ny vehivavy de hoe raha matoa mba marina moa zany zavatra lazainao zany andraso aloha mariniko kely zany zavatra izany
sao de mba tsy marina ary zany tena zany tokoa ve ary ny vehivavy koa raha miteny lehilahy manao hoe zao nge raha matoa ny zavatra nitranga ohatran'izao nanaovana azy zany ndray de tsy mba mino an'izany marina ve zany zavatra izany tsy mba matoky an'izany andraso kely aloha amariniko zany zavatra izany tsy mba mino an'izany a ary ny ankizy koa mety raha mampalahelo zany zavatra zany na ny ankizy hoe mba marina moa zany zavatra lazain'ny dada zany marina moa zany lazain'ny mama zany zavatra manahirany zany ary ny ray aman-dreny koa de mety afaka hiteny hoe mba marina moa zany lazainy reto zavatra lazainy reto ankizy reto zany zao ry havana tena zavatozy raha isika mpianakaviny tsy mifampatoky ka hoe isaky misy zavatra lazaina de amarinina aloha na hoe ahiina aloha tsy tokony izany fa tokony izao hoe rehefa ranona miteny an'izany de fa marina izay za tsy mila manamarina an'izany fa rehefa izy miteny an'izany fa izao izy iny tsy mba mandainga zany fa raha zavatra lazainy a de zay le izy zay ny zavatra tena izy zany a dia miteraka fampitokisana tokoa eo amin'ny teny ambara zany hoe tsy misy laingalainga tsy misy mamitapitaka fa milaza ny marina famarinana de zava-dehibe eo amin'ny fiainan'ny kristianina na jesosy aza de milaza manao izany ny lalana sy fahamarinana zava-dehibe ny fahamarinana ry havana ka isika tsy raray avy de tokony hanolokolo an'izany atao hoe fitiavana fahamarinana izany fa raha ohatra ka io fahamarinana io no voaozongozona raha hita ka raha toa ka ny ao an-tokantranao no manomboka tsy mahatoky ny zavatra lazaina dia azo lazaina fa mangozoozo izany tokantrano izany mangozoozo zavatra anankiray ihany koa mba hatonga atsika homendrim-pitokisana de zao manaja ny teny nomena manaja ny teny nomena misy ny olona zay tsy mandainga izy izy tsy mandainga izy fa milaza ny marina izy rehefa misy atra tantarainy tsy mila hoe amarinina nataka an'izany fa de zay tokoa ny zavatra nitranga fa ny fahalemeny ray de zao tsy manaja ny teny nomena zany hoe misy zavatra mpanantenaina zany dia tsy tanterany le izy am'izao tsika miaona am'izao zavatra io vitaina anao an'izao zany tsika ekena ataotsika tokoa zany mora manaiky izy dia efa matoky ny olona zany hoe efa nanaiky izy de zao zay ray alena mety adinony le izy ohatra misy ny olona manadino zavatra nampanantenaina ohatra azafaty fa tena adinoko le izy ary tsy vitany hoe ny ray mandeha fa zavatra efa matetika de efa manomboka mieritreritra zany hoe sao de adinony ray ary zay zavatra zay laza izy hoe eny fa raha tsy efa vity zay tsy mba matoky fa mety adinony ray tanao fa efa indroa izy zao nanadino laza izy hoe anao an'izao nefa adinony le izy ratsy zany zavatra izany ny manaraka indray de zao tsy adinony le izy fa izao ohatrany tsy hitany mazava-dehibe an'le hoe manaja ny teny nomena mila misy fialantsiny foana isaky ny mihetsika de hoe tsy vitako lizy fa misy an'izao tena nieritreritrany lizy fa tena tsy tanteraka fa mba mialatsiny zao misy aloha ny zavatra zay atao hoe tsy miankina amin'ny tena ary raha misy an'izay zavatra zay de tokony hazavaina le izy ny amin'ny hoe tsy vita lizy fa nohony zao antony zao nohony zao antony zao dia mahazo zany le anankiray fa tsy misy olona tsy manatanteraka nefa tsy manazava koa hoe inona no antony tsy nanatanterana an'ilay fampanantenana manala fampitokisana zany zavatra izany raha misy zany ny fampanantenana zay omena de tokony atao ny fomba rehetrarehetra azahoana manatanteraka an'izany miezaka satria raha ohatra ka tsy manao an'izany isika dia manozongozona ny fampitokisana zany zavatra izany rehefa misy zany teny fampanantenana rehefa miteny zany hoe eny isika ny tenin'Andriamanitra moa de milaza manao hoe rehefa eny de eny rehefa tsy dia tsy ny tiany lazaina am'izany de zao rehefa manaiky isika de aoka ho tena eny zay zavatra zay fa tsy hoe ny hoe enitsika zany de hoe angambana hoe
hitatsika eo de hoe eny ihany le izy raha ohatra ka angamba le izy ho hitatsika eo de lazao arak'izany amin'ny hoe angamba tsy de azoko antoka loatra tsy fantatra aloha na ho tanterako izavatra io aoka ho fantatra meloa zany fa tsy tena azonao antoka le izy rehefa miteny ianao manao hoe eny de aoka ho eny zay zavatra izay rehefa miteny ianao manao hoe tsia de tsia tsy hoe lasa eny ndray rehefa afaka kelikely eo zany hoe aoka zany a manaja ny teny nomena ary raha ohatra araky ny voalazako misy antony zay tsy azonao anoarana satria amin'ny maha-olombelona atsika nge de misy ihany zavatra zay tsy azo anoarana tsy miankina amin'ny tena de zao azavaina aingana lizy atao mazava ary aoka ho fantatra le olona fa tsy hoe fialana fotsiny izy fa tena tsy azonao nanoarana mihitsy zay zavatra izay zay zany ny mampipetraka an'ity hoe fampitokoisana ity eo amin'ny lafi ny arabola ihany ko ao atokantranao de tokony hazava ny fitantanana ny zany arabola izany fa tsy fantatra mazava hoe ahoana lany sady ve le vola efa lany tsy mazava akory hoe nakaiza le vola tokony hazava zany hoe mendrim-pitokisana isika zany ny tonga ny tokantrano ilamy ary zay le voalaza eto matoky azy ny foniny lahy ary tsy mitsahatra ny fanambinana azy matoky azy ny foniny lahy ary tokony takan'izany ihany koa matoky azy ny foniny vavy fifampitokisana ary havana zany ny toetra tokony kolokoloany ny tsiraray avy kolokoloany ny vehivavy kolokoloany ny lehilahy kolokoloany reo ankizy ao atokantranao zany toetra fifampitokisana izany fa izany de mahatonga atsika afaka hiaritra ny zavatra mafy ary tsy angozoozo ny fifandraisantsika raha to moa ka misy zavatra zay atao hoe efa nitranga ka tsy nanao an'izany zavatra zany isika de zao tokony arenina aingana izany mbola hodinitsika lalina de lalina zay zavatra zay amin'ny fotoana manaraka ny amin'ny hoe ahoana no atonga atsika amerenana ny zany fampitokisana izany raha ohatra ka very ny fitokisana azo atao zany zavatra izany fa amin'ity androany ty kosa zany de zao aoka samy ezaka avokoa ny tsiraray avy mba anana ny zany atao hoe fitokisana izany ary mba homendrim-pitokisana avokoa ny tsiraray avy ao ny tokantranao mifampatoky isika eo ambany fitantanan'Andriamanitra Andriamanitra dia afaka manome antsika an'izany hery izany fa amin'ity androany ity dia aoka ini ao am-potsika isika ary angataka amin'Andriamanitra manao hoe ray eo mamelany heliko satria mety misy zavatra zay efa nataoko na tonga ny fitokisana somary nangozozo fa ampikosa mba hanana izany toetra mahatoky izany iaray vavaka isika ray eo misaotra noho ny fahasoavanao misaotra noho ny famindramponao fa nomenao ny tsy ambaratelo ny fahasambarana ao an-tokantrano ampio ny tsiraray avy mba hanana an'izany toetra izany tantany volindo raha eo ianao mihitsy ny vimbina ny tokantrano tsiraray avy ianao ny omba ny renim-pianakaviana ny raim-pianakaviana ireo ankizy tokantrano ray manontolo misaotra Andriamanitra satria efa namaly izany vavaka izany ianao amin'ny anarany Jesosy